Sofara Ramahandry mitondra antsika amin'ny festival des bal festival mère enfant. Festival des baleines. Festival des baleines efa nandalo teto. Dia izao indray tsika festival reny sy ny zaza. Salam. Miarahaba antsika rehetra dia miarahaba ihany koa ny mpanaraka ny fandaharana. Izy no antsoina hoe Ramahandry Sofara, tsy izay? Mpikarakara ny festival reny sy ny zaza. Dia izy ihany antsoina hoe Bolo, mpikarakara ny festival ny Ray. Rehefa mitondra fiara zany ianao dia lazao hoe mahandry sofera. Zay mihitsy. Raha resadresao aminay ary ilay festival fa maninona asiana festival ny reny sy ny zaza? Inona zavatra hitranga? Ilay izy izany nokarakaraina ao anatin'ny fankalazana ny iray volan'ny ankizy. Mbola ao anatin'ny volana jona sahady tsika izao ary amaraparana ny volana jona, iray volan'ny ankizy, dia ny Unicef, ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ary ny tanànan'Antananarivo no miara-miombon'antoka amin'ny fikarakarana ny festival mère et enfant. Hiseho eo amin'ny lapan'ny tanànan'Antananarivo ilay izy ny fahavalo amby roapolo, 29, 30 ny volana jona izany. Dia rahampitso hanentanana ny reny rehetra, ireo future maman, izay liana amin'izay, ny ankizy rehetra, izay, ie, izay liana amin'ny resaka carnaval, ho tonga eny amin'ny Mahamasina manomboka amin'ny 7 sasany amin'ny 8 eo eo fa hisy ny diabe an'ireny izany ho atao miainga avy eo Mahamasina mankany amin'ny lapan'ny tanànan'Antananarivo. Tiako izany ny milaza amin'izao fotoana izay fa tonga dia mino mihitsy aho fa feno tovolahy sy lehilahy izany ny trottoir hijery ny reny sy ny zaza mandalo. Zay vao tena hoe renireny. Renireny a. Fa maninona izany no manao festival ny reny sy ny zaza e? Inona ny tanjona amin'ilay izy? Ny tanjona izany an dia maromaro ny tanjona fa ilay izy moa izany atao anatin'ilay volan'ny ankizy satria ao anatin'ilay volan'ny ankizy tsika. Tafiditra ao anatin'izay izao ny fandraisana anjara amin'ny fampiroboroboana ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza, eo amin'ny eo amin'ny resaka fitaizana ihany koa, fampahafantarana ny zon'ny reny sy ny zaza. Maro izany ny zavatra fampahafanta- fampahafantarana tokony ho atao an'ireo reny ireo an. Dia reny malagasy moa izany no tena hoe ciblé-ntsika amin'izao amin'izao festival mère et enfant izao. Dia izay no antony hikarakarana ny festival mère et enfant voalohany aloha izany ilay izy eto Madagasikara raha ohatra ka hoe fantatr'tsika rehetra. Izay raim-pianakaviana moa izany dia mahatsiaro malahelo mihitsy an, satria nandeha fetin'ny reny, nentinay teto ho fetin'ny reny, nandeha ny inona koa nentinay teto ho festival mère et enfant, Fetin'ny ray tsisy teto. Zao a, tamin'ny fetin'ny reny a, nisy ny fetin'ny maman'ity, io bandy io anisany nanao an'ilay izy a. Tamin'ny fetin'ny ray tsisy fetin'ny fetin'ny dadan'ity. Zao misy festival, festival Mère et enfant. mère enfant. Tsisy Fa festival tsisy ana père. festival papa. Ka raha festival papa aloha mety bandy tonga de dizina be daholo manao festival manao ohatr'izao. Concours Mety amin'ny concours ihany zany a. concours-na géométrie. Zay mahavita mahitsy ny eo mankany amin'ny lapan'ny tanàna. A! Fa hono aho i Sofar, firy zany zao ny, ahoana ny fomba handraisana anjara ohatrany hoe, ohatra hoe Vicky zao ato aminay ohatrany hoe reny izy de te handray anjara de ahoana ny ataony? Ohatrany hoe ry Faniry ohatr'izany te handray anjara. Ho an'le ho an'le reny a, na ireo ireo future maman zay te handray anjara amin'le le festival zany raha ho an'le carnaval manokana, Retraretra zany maimaimpoana daholo na le mandritry ny le 3 andro ary de tonga eny fotsiny izy a, misy t-shirt zaraina maimaimpoana eny a ho an'ze tonga, eny tompoko ho an'ze reny tonga hanao an'le carnaval zany, hisy polisy moa zany a hitarika an'ireo reny ireo a, misy fanentanana maro isan-karazany a, misy an'le Misy an'le lehilahy manao tongotra lava be ireny, misy skater, ohatrohatran'izany zany handeha hamakivaky an'iny lalana lalana iny. Dia somary ho tapaka zany ny lalana mandritry ny. Ay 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 ay. Ka ahoana kosa tsy maintsy tapahana kely ny lalana fa ny sécurité an'ireo reny ireo ve dia Tokony mba ahoana ohatra raha hoe any vao tsy. Tsimbazaza ny lalanareo dia mihodina dia any. Dia anjary voa indray izay satria izay voa manodidina dia tsy mety. Hono hoa, niteny ianao teo hoe Future maman. Inona no sokajiana hoe future maman? Ilay efa mitondra vohoka ve? Sa ny tovovavy Efa en état de. En état de vohoka. Hoe ny zanany En état efa de- notorotoronina. Inona le antsoina hoe future maman? Inona le voasokajy ao anatin'izay? Future maman zany de izay ireo rehetra vehivavy an, efa mieritreritra ny hanambady, efa 18 taona miakatra, efa matoa izy zany an rehefa vonona ny hiteraka izy e, na efa manam- na bevoka izy an, na mbola tsy bevoka izy an, efa vonona ny hiteraka izy an. Bevoka izy fa mbola tsy kopy a. Zay koa aloha de mety Na mbola tsy tafita kopy izy mihitsy. ahoana maha-bevoka? De ahoana zany raha ohatra hoe reny efa efa reny izy nefa 18 taona latsaka? De Ah, ao ka efa- foana efa satria présent tafiditra zany. anatin'ny Ah, cible ny Efa reny mère. izy ko. Ah, oui. Ao anatin'io ve misy fanentanana mikasika ny fitondrana vohoka aloha loatra sa tsy tafiditra ao anatin'ny projet ho ataonareo zany? Toy izao zany le programme mandritry n'le festival an, ny 28 an hisy carnaval, de ny ouverture officielle ny fanokafana zany amin'ny folo sasany eo eo, de avy eo an arahana zumba sy fanentanana maro isan-karazany De an. atao aiza le zazakely? Ah, de eo miaraka eo daholo ny reny sy ny Sady ankizy. mitrotra zany tonga de De ny après midi manomboka amin'ny De latsaka le zaza avy eo. manomboka amin'ny 1 de efa misy formation flash na coiffure amin'ny 1 ka hatramin'ny Ho avy eo 2 bolo eo zany de ay moa ny bolo clash fa tsy flash. formation flash na Fa tsy clash. coiffure an, de ny après midi misy conférence débat thème mikasika ny planning familial, momba ny fahasalamana zany, zany hoe hisesy ny resaka fahasalamana, zon'ny ankizy, ny fanabeazana, conférence débat thème. De ny ampitsony indray an misy atelier pour enfants manomboka amin'ny 9 zany misokatra ho an'ny sarabembahoaka le atelier an. Te finaingo zany. De amin'ny 9 ka hatramin'ny 11 eo ny atelier, de amin'ny 11 ka hatramin'ny ka hatramin'ny 12 eo eo ny formation maquillage indray, maquillage flash indray zany io. De ny hariva conférence ohatran'izay ihany koa misy droit, éducation, santé mère et enfant. De ny zoma indray an mitovy amin'izay ihany koa, manomboka amin'ny 9 ny atelier pour enfants an, de misy ny misy formation en cuisine indray manaraka an'izay, de conférence débat thème ihany ny après midi. No mpamaranana anazy zany ny groupe Randria Ernest no mamarana an'le hetsika. Randria Ernest Ay, marika zazana anaiky, marika anaiky vaovao indray. Ernest, fa tsy Era Jordan fa Ernest. Ernest. Zavatra Zany hoe ny tiako tenenina zany an, miezaka manome pack anankiray zay ho an'ireo reny, zay manatrika an'io manatrika an'io festival io, tafiditra Ohatran'ny efa daholo tamin'ny zany avril ny no av- mipaka. Aza mihaino anazy Tafiditra mihitsy tafiditra Na ao miteny izy zany de ny teneno foana ianao fa aza mihaino anazy. éducation, ny santé maternelle et infantile, ny droit de la mère et de l'enfant, rehetrarehetra satria tompon'andraikitra ny renim-pianakaviana, de tokony ampahafantarina anazy ny zavatra. Izy io ve izy io ve misy eritreretina izy io ve misy eritreretina hoe ho atao any amin'ny faritra sy ohatr'izany satria tsy eto Iarivo ihany no misy ny reny sy ny zaza fa misy koa any amin'izay manaraka antsika any zao an, fantatro mihitsy zao any Ambilobe any zao misy mijery antsika zao am'zao hoe tena ah karakory tsara koa moa Mba renay aty mijoro ny koa. Ambilobe zao sady mijery Midi Magnifique izy. Amin'izao fotoana izao aloha zany de ny eto amin'ny tanànan'Antananarivo an no misitraka an'le festival mère et enfant. Fa nisy zazakely Fa le tany Tamatave zao ny fanokafana zao le volan'ny ankizy. Sa tsy Ka idiran'ny reny? volan'ny ankizy, volan'ny ankizy De ohatrinona foana de le izy? afaka manao Ah volan-jaza ny tiana. Volan-jaza iny fa tsy volan'ny ankizy. Fa tsisy reny marina tany fa ny ankizy ny tany. Volan-jaza reny iny. Tamatave. renin-jaza. Renin-jaza indray. Fa Renin-jaza De indray. 28 ry zareo manao zumba, 28 nefa alaromby. Tokony amin'ny zoma ry zareo vao manao zumba. Alaromby.